Mianatra teknika accord tsika, arpège miaraka amin'ilay tanana manao finger, finger. Ny ataontsika izany dia atao mahitsy be amin'ilay co- mifan- manao parallèle amin'ilay corde ilay tanana dia ilay nofotra ato mikasika amin'ilay corde ohatr'izao dia eo tsika no mitendry. Raha ohatra ka tsy mivoaka ilay feo dia somary misitasitaka kely izany ilay tanana ohatr'izao. Eo tsika manao accord majeur. Ohatra hoe sol ny taonany aty. Ity izao quinte aty tierce. Raha mineur izy dia ito ihany an. La dia ato amin'ilay do aty amin'ny première corde aty. Dia zavatra ataontsika rehefa majeur dia ataontsika ohatr'izao. Rehefa mineur accord mineur tsotra. Ity izao an, la, dia tierce, mineur, dia quinte, dia octave. Ity izao an, tierce ihany koa, ito ihany. Rehefa basy dia ankihibe no mitendry azy. Raha indroa ilay basy dia ankihibe foana. Dia ny manaraka azy index dia majeur, rantsan-tanana majeur indray no manaraka azy any. Arakarak'izay ao, izay aty ambany aty izany dia efa tsy hainay tanana ito foana. Ohatr'izay koa ny ato. Izao accord majeur dia asiantsika sixième. Ohatr'izay koa ny ataontsika aty amin'ny fahatelo an. Iny ny lalana dia afaka manao ameron makato tsika. Dia miditra mankato amin'ny quatrième note. Na ohatran'ilay tany amin'ny voalohany. Dia mankany amin'ny cinquième note. Zay zany le lalana na ataontsika ohatr'izao, ohatr'ilay tamin'ny voalohany. Tohizantsika aty amin'ny note fahenina aty, mi mineur. Ianao no misafidy an'izay rythme tianao ahafahanao manao an'ilay teknika. Ohatra izay aty amin'ny septième note indray.